gasy nefa tiako io kosa no filamatra ny lise sainte famille anosy vavaka nentina nanamariana ny iray volany teny malagasy amin'ny ity volana zona ity maro samihafa ny etsika mifanindran-dalana amin'izany no karakarainy ny sekoly tsy nanao ambany javatra ny fankalazana ny iray volany teny malagasy ny sekoly lise sainte famille etsy anosy vavaka nampirisika ny mpianatra ho aminy ankafisy anajany teny malagasy ny talehin'ny sekoly sœur Valerine ary ihany koa tsy hanao ankilabao ny tenin-drazana sy ny fomban-drazana malagasy gasy nefa tiako io ny teny filamatry ny sekoly nentina nankalazana ny iray volany teny malagasy androany nytanin-drazana de izay sarotra ny toerana misy azy ka raha tsy nitandrina isika dia tanin-gazana nefa rany ary tsy hipetraka etsony itsika ny tenin-drazana indray a ny tenin-drazana de efa manomboka marisarisa ihany koa satria tsika dia revo amin'ny tenikafa avy any ivelany izay tomenika antsika gasy ka izay no mahatonga ho tafalentika ao anatin'ny antsana ny tenin-drazantsika de ny fomba ndrazana e raha tsika mahalala fa zay no asongadinitsika androany fa mbola makatosy manaiky tsara ny fomba ndrazana isika ka reo fomban-drazana rehetra zay asehinareo dia mampisehiny mba mbola mahamisy vidiny ary isy vidiny ary isy vidiny mandrakizay ny fomban-drazantsika malagasy misy nametraka fanontaniana hoe manina natao avy gasy nefa tiako satria le fomba gasytsika dia efa betsaka milina vahiny mihitra eto amintsika ka raha mbola tsy mitandriny sika de very anjavony ka izany nanaovana hoe na inona zava miseho na inona manefitra ny fomban-drazana sy ny tenin-drazana tiatsika foana ny malagasy tiatsika foana ny gasy naneho ny taletany tamin'ny fanehona ny mahamalagasy sy ny fahaizany kabary ny mpianatry masera sainte famille anosy vavaka izoko ve manitra voninkazo isandro manitra ravinkazo manitra indrindra ny sekoly tsy aty zoko manitra voninkazo na isandro manitra ravinkazo fa fanatsika mamey veloka dia manitra indrindra ny sekoly koa ny tonga tsy miarahaba o no namanotetra arabenatoa voninkazo ary isika mianakavo fa sady dia lolo mareva novangehandreny tantely manao azafady koa fangatanjaliny teny mialatreny mialafondra any koa zanelo tompoko lahy zanelo tompoko fafitra votona tsara sika de zay tia nytany no tompoko tianyteny ray madagasikara koa sady dia tany so sady bidy sady mananyteny manokana nonosina velan-drazamantri fa nyteniko any ajany tamiko hoe asanatra fa tena mamoka izay andro ny fiainako sotra ro ny fiainako dia andalako ny asany teniko ka ditiko mba tsy honeniko sady zany ve andeha ary andreantsika ny tenitsika ary ny avako fezina ny tsiko ny arahana eny e rana korana ary ny korana ofarana misaorana misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy nandritra ny fankalazana androany dia maro ireo hetsika nataon'ny mpianatra toy ny fanatanterahana ny onja izay nanasongadina ny sainam-pirenena malagasy miloko maintsy fotsy mena manamarika ny fiandrianan'ny firenena malagasy ihany koa nofaranan'ny mpianatra sy ireo mpampianatra tamin'ny fanatanterahana ny filaharana na karnaval izay nihodidina ny sekoly ny hetsika androany samy nanasongadina tamin'ny alalan'ny fanamiana mahamalagasy azy moa ireo mpianatra nandray anjara efa mahatratra 50 taona izao ny sekoly sainte famille eto anosy vavaka etsy ampamarana ny fampilalamba vao toko lasoko vavy dia tiana sady miaraba ireo ray mpianakaviana rehetra tsy akanavaka izay atratrany fetiny ho amin'ny andron'ny rahapitso ny fanentanana samihafa moa dia ny mba ilaminana ny anaovan'ny ray mpianakaviana rehetra fety mafinaritra ao anatin'izany ny fanarantsika ny fandarana matv izay mamitsika ary afantarantsika azy ny fanomezana fafampo ao anatin'ireo fandarana samihafa mametraka ny veloma mandrapitafa ho a manaraka indray veloma tompoko